Fanantenana moa izany dia sampana sosialy ato anatin'ny Fafisainky ary raha tonga eto Imamba izahay dia tsy hoe nandalo fe nandalo teto fotsiny fa mivimbina izay mba voatsirambin'ny tananay izahay ary tsy hoe haniky mahavoky akory fa voninahitra ifanomezana ihany ilay izy ka amin'izany dia nitondra izahay vary sy laoka efa masaka dia nitondra koa izay io ranom-boankazo miaraka amin'ny voankazo izay omenay ezahanay omena ny fianakaviana eo amin'ny 280 eo. Tapitra omenay daholo ny eto amin'ny cité Imamba dia misy ihany koa ny tanàna Imamba. Fantatritsika tsara satria nandia fotoan-tsarotra ny mponina teto Imamba, traboina daholo izy rehetra rehetra ka izahay ao anatin'ny fanantenana dia tsy hoe manao kely tsy mba mamindra akory fa misahana an'ireny olona sahirana ireny izay ka izay indrindra no antony izao hetsika ataonay izao. Ny tsy ho foana akory ny fanantenana raha mbola misy.